Mingahala ireo e handrodo e Teberaketa reo e kabek e Tsirao langorogna isy matereo fo Inge tianay. Zafy farany ratsy. Lahy sefondringao. Lahy sefondringao mi fady. Ankafalia ry lahy ro anolorako ny arahaba ho antsika antokantragno agny magnaraky ny télévision malagasy amin'ny alalan'ny fandahara lilindraza. Lilindraza zay moa, arak'izay hoe lilindraza zay, ny lily de midika hoe fomba, ny raza de hoe razana, fomban-drazana zany a no atao agnatin'ny fandahara lilindraza eto. Ka androany toy tsika handesy ny lilindraza hahafantatsy fomban-draza raiky anagnany foko Antemoro, zany hoe nisy fanandratam-panjaka tagny amin'ny commune atao hoe Ampasimanjeva, distrikan'i Vohipeno, ka izay fomba fanandrata-mpanjaka zay ro harahintsika agnatin'ny fandahara lilindraza androany, de manasa anao hagnaraky izay hatramin'ny farany. Sefondringao. Lahy sefondringao mi fady. Fanandratana mpanjaka tany amin'ny foko Antemoro Ampanabaka tany Ampasimanjefa Vohipeno no arahantsika eto amin'ny lilindraza androany. Fa mialoha ny anarahantsika izay dia ho fantarintsika aloha ny toerana misy azy ireo sy izay tsara ho fantatra momba ny tantaran'ny foko Ampanabaka any Ampasimanjeva Vohipeno izay. Any atsimo atsinanan'i Madagasikara, ao amin'ny faritra Fitovinany, no misy ny kaominina Ampasimanjeva ao amin'ny distrikan'i Vohipeno. Manaraka ny lalam-pirenena fahafito iny raha miala avy eto Antananarivo dia mivily eo Alakamisy mihazo ny lalam-pirenena faha-25 mankany Irondro, dia manaraka ny lalam-pirenena faha-12 ka alohan'ny hiditra any Farony dia misy kaominina atao hoe Analavory, dia eo no mitsofoka miantsinanana ary dia tonga eto Ampasimanjeva. Maro ireo zana-poko misy ao amin'ny Antemoro, ka ny nalaza indrindra tamin'ireny dia ny Ampanabaka izay nanana ny tanjany sady nanana faritra mivelatra kokoa noho ireo zana-poko sasany. Anaram-bositra ny anarana hoe Ampanabaka fa Fanarivoana no tena anarany tany am-boalohany. Isan'ny razamben'i Ampanabaka i Ramakararo, i Mosalanary, i Vohipataka ary i Ratsitako. Maro araka izany ny ampanjaka nifandimby nifehy an'i Ampanabaka, fa ny nalaza indrindra tamin'ireny taty amin'ny voalohandohan'ny taonjato faha-19 i Andriatsivongo sy i Andriamahazonoro, izay nifandray tsara tamin'Andrianampoinimerina. Nanao ahoana moa izay fifandraisana izay? Andriatsivongo no voaporofo tanteraka fa niara-nitondra tamin'Andrianampoinimerina tany Antananarivo rehefa nalefan'ny mpanjakan'i Antemoro niakatra tany. Tany koa Andriamahazonoro. Eto izao ny taranak'Andrianampoinimerina miatrika an'ity lanonana ara-drazana ity. Mpihavana mpifati-dra Andrianampoinimerina sy Andriasivongo. Koa noho izany izy ireo dia nifampitantana ary ny olona nifankatia. Izay no nahatonga an'Andriasivongo tany Antananarivo hoe Andriampanapaka no agnarany. Fa nandrify amin'ny agnarana hoe Ampanabaka ihany izany. Ny fomba ny zava-misy ao Antananarivo dia mamaly avy hatrany hoe iza moa Andriasivongo dia iza Andriamahazonoro. Miakara ao Antananarivo, jerevo ny toerana nametrahana an'Andriasivongo, jerevo ny toerana nametrahana an'Andriamahazonoro. Andriasivongo dia ity vavaranon'i Faraogno ity ny tany nivoahany, zanak'i Faraogno Andriasivongo. Ka rariny loatra raha tonga eto daholo ny Antemoro Beloholava, Matatagnana ambony ambany Ambahive ary ny Mafana Telovinagny aty avaratra. Nisy ary ny fanandratana mpanjaka teto Ampasimanjeva izay naharitra hateloana, ka mpanjaka roa no nasandratra tamin'izany. Ny iray avy ao avaratra, Rakotobenarivo, ary ny iray avy ao atsimo, Ratsitakonarivo. Vory lanona teto ny zanaka Ampanabaka rehetra, notronin'ireo taranak'andriana sy andriambavy avy amin'ny lafivalon'ny Nosy. Tranobe miisa dimy no misy eto Ampasimanjeva, ka ny telo mbola misy Ampanjaka fa ny roa no efa niambohoka hanandratana vaovao hisolo azy ireo. Hanao ahoana moa ny endriky ny lanonana manomboka androany andro voalohany? Ny fanandratana mpanjaka eto Ampasimanjeva no izao resahantsika izao androany. Androany no manomboka ny andro voalohany hanandratana ny mpanjaka an'Ampasimanjeva ka ny andro voalohany androany dia ny faha 21 ny volana oktobra, fahatongavan'ireo vahiny nasaina avy any amin'ny foko 22 manerana ny Nosy. Isan'izany ny Tranoben'ny Merina izay isoloana Ambohimanga tena. Tafiditra tanteraka Ambohimanga satria izy dia anisan'ny ireo ny taranak'Andrianampoinimerina. Andrianampoinimerina sy Andriasivongo dia nifamati-drà tamin'ny Antemoro tamin'ny alalan'Andriasivongo ary vokatr'izay dia isan'ny olona nandray anjara tamin'ny ombalahy anankiray hanandratana ny mpanjaka satria mpanjaka anankiroa no hasandratra eto ka ny iray avy amin'ny Rasitakonarivo amin'ny aty Vohitrindry, ny iray avy amin'ny Rakotobenarivo Masira Mifandrana ka ny raiky dia ny zanaka mpanabaka Antemoro amin'ny foibe ny fikambanana ao Antananarivo no niantoka azy ilay ombalahy fa ny faharoa kosa amin'ny maha mpihavana mpifatoza dia niraisin'ny tranoben'ny Merina ho adidy ka hanolotra an'izany nidirana amin'ity tranobe voalohany ity amin'ny andro androany. Ny andro faharoa eo dia misy zavatra tsy azo sary satria nahatonga ny mpanjaka foibe avy any Vohipeno niditra teto tamin'ny le 21 dia hampianatra ny fombafomba fanandratana ny mpanjaka amin'ny fomba antemoro sy ny soatoavina maha antemoro ka ireo mpiara-dia amin'ny mpanjaka roalahy no mizara toerana mampianatra ny olobe tokony ho tompon'andraikitra amin'izany fanandratan'ny mpanjaka eto Ampasimanjeva izany ka misy ny fomba izay niheverin'izy ireo ho tsiambaratelo ka tsy nakana mpaka sary. Araka izay dia fandraisana ireo vahiny ny andro voalohany. Ny andro faharoa kosa no fiomanana sy fanofanana ireo mpanjaka momba ilay lanonana hatao rahampitso. Fa tsy azo nalaina sary moa ny momba izay. Ny andro faharoa koa no nanoloran'ireo nitondra omby ho vonoina mandritra ity fety fanandratana mpanjaka ity izay natao tao an-tragnobe. Anaovana azafady. Ny fanajana ny menalamba io. Ankehitriny ianao avy eto. Manaratakataka an'izany dika sarotra be zany. Mba tohizan'ny asa. Nambaranako kely zany aloha. Regny ty tany be ty ka regny mpandalavana ny. Tahaka an'izany ny fadiny. Efa nampianarina hiketrika ankehitriny na magnamafy anazy eto regny andriaminjan'igny. Saotra zoky saotra ray e! Na regny amin'izany mpandalavaka na regny zany manara zany amin'izany vahiny zay nafarana avy eto regny andriam. Saotra regny andriana. Ny andro fahatelo no fotoana tampony amin'ity lanonana ara-drazana Antemoro Ampanabaka ity satria eto no hanandratana ireo mpanjaka mirahalahy. Miomana ho amin'ny fiatrehana izany ny ankamaroan'ny vahoaka eto an-tanàna fa indrindra ireo vahiny tonga manotrona. Dia mirohotra mankeny amin'ny tragnobe araka izany ireo nasaina sy ny zanak'Ampanabaka rehetra. Misy ireo miloloha harona misy vary hatao fanatitra amin'ireo mpanjaka. Eo anareo dia mahita anazy tsara fomba iray tadiavinareo zao. Avy aty va sa hita da samy. Rehefa miditra ao an-tranobe moa dia misy ny fanotsafa na fifampiarahabana ka samy manana ny mpitondra teniny na ny mpanjaka mandray na ireo mpanjaka vao tonga. Mizara feo aho mameno tragno Randria. Avy mangina isika tompoko. Izy mizaneta mangalaty aminao aho, mangatatalaga famantatangana e. Engalaty vita famantatanga. Lazam-boninahitra ing atolotra ny Andriana. Indrindra ny fomba sy ny lahatra. Engazam-boninahitra atolotriko anao aho, sakana Andriana dingotany motsafa. Tafinaritra ngala famantatangana e. Alalony hitenda. Amy alady, amy menalamba. Igny amizany da fomban-drazagna ato hatramin'ny ela. Tonga amizany ary moa ny sa, da velogna amizany ny fomba, velogna zany ny latry. Hagno safa, igny feonao igny Ragnandria dizy raha koranina zany da ohatry igny azo lokom-bary ka sy tody taiza aby e. Da amizany da tapitapahina avao ko gn'aigna fohiky. Ka amizany magnosafa hanao ô matatagna gn'aminazy zany gn'eto anao agnate masoa tsapay tagna da tsy saran-draha ary amizany egny anakavy sy gny reny igny. Misaotra Ragnandriana. Midera vao matatagna. Deraina ny Zagnahary, deraina ny razagna Ragnandriana, rafaka namindra rano namonjy ka rano toaka lavo entiko magnotany madio atiko mamaly madio anao matatagna. Mankasitraka mankateligna Ragnandriana. Misaorana napetraka vao matatagnana. Ah, igny madizy ny rano koraniko teo io e, tsy fahaiza-teny anreo fa teny nomen-joky ary nomen-dray ary nampiko-baina mpanjaka. Fidy agnotany ny nomeko anao teo igny ô matatagna. Fidy lavory ato na matatagnako mameno lapa. Agny nagnesovana ny Ragnandriana indrindra ny nitakarana ny vitesiko aminao ô matatagna. Egny nitakarako anao anie ô matatagna. Agnandriagna Ragnandriana e. Ampitafy ny lambamena, ampitafy ny satimena, anao ny tompon'asa, anao ny tompon'ny entana. Eo no antakarako anao ao Matatagna Ragnandriana. Mampandre Matatagna Ragnandriana na Matatagna nagnato Ragnandriana fa agnandriagna Ragnandriana e. Ah, voalohany da misaotra e. Angotany ho anao namboariko teo akeo igny. F'izy gn'asa. Zay fanao mba fandaharanao anazy e. Tena matatagna avao ny hoe anao tompony mahay anazy. Manolotra saiky Ragnandria da misatra maha tena Andriamanitra voarainy matatagna raha anao ny feo. Mankasitraka Ragnandria. Egny ny tantaran'ny namboarina maraindraina indrindra tantaran'ny agnaisovako anaty izy igny nikoraniny igny. Fampanongesako te hoe agnandregna andreo. F'izy raha managny fomba ndragnandregna sady managny latriny. Hoentina matatagna agnandregna ragnandriana izy. Egny kely tohitra arosoko aminà hoa matatagna. Ah, Dianina Ragnandria, mahatena Andriamanitra, mahalava andro, agny lahatra kozaka, le raha sika mahafantatry. Laha manao abako nanolotry ny telo tohitry, nanaovagna hagnamboaragna gn'asa, da mankasitraky an'ny rahanà Ragnandria. Voaray miandra Ragnandria gny natolotrinao, ho salama vatagna aby sika niaby. Rehefa vita izay fifampiarahabana izay dia miroso amin'ny fanandratana. Atsoka tray hasina lamba tsy fahezana fa tendry hagnano ndrena tsy mody namataka aka tena lalagna zany hagnano raha sika andraikitra anazy ankoatrin'izay alohan'ny fandangitra hiditra mangataka ny eny sy sika rehetra hagneka anazy amin'ny seza mbolamena. Mipetraka amin'ny pofo ao ambany aloha ireo mpanjaka, avy eo ampiakarina eny ambony seza izay antsoina hoe seza volamena. Izany hoe asandratra ara-bakiteny mihitsy izy ireo, dia salorana ny lambamena sy satroka maha mpanjaka. Andriamanitra Zanahary, sy ny tena vao velona, izay namboatra Zanahary, ikena Zanahary, asikana mananjefa, anjefa manasinana, atsimo manavaratra, avaratra manatsimo, fomba toa. Napetraka amin'ny olombelona na misy lehilahy voafidy anatin'ny 100, anatin'ny 1000 lahy, voatendry mpanjaka, hitondra ny kapiteny, anteto zoky zalahy, hijenina, omena lamba, omena soty, zany angaina Zagnahary, manatreha Zagnahary, matoky managna anao. Ô Zagnahary, ô Zagnahary, ô Zagnahary. Tako! Teka velo! Vita ny razanahary! Atana razana! Irazan'ny Borotokavalo! Irazan'i Madagasikara! Miatrika toa! Indrindra fotsy rano! Amin'izany Tagnahary e! Amin'izany razana! Mankatia anao razana! Eto ny zanakao! Indrena! Tanjoko anara, i Paoly Jean Batista, sy ny zanany, voafonja anaty karivolahy, leken zoky, leken dreny, itondra kabo, itondra reny, ihany vavarano namorona, farony, amin'izany, hatreho razana, ô Zagnahary, ô Zagnahary, ô Zagnahary. Birao, ny matanana ambany, avy ato aby izy, hamaly zanaka mpanavaka, miandry anao etoa, sisa anagny etoa, avy eto ty asanao, avy eto ny zokinao, avy eto Ramanga, avy eto Ray Manjefa, avy eto Manasara, avy eto Manandia, avy eto Motsifotsoko. Indrindra sokina birao, masoandro amim-bolana, eto rastako, eto ny magnasalama, avy eto sitraranao, matokisa sy sitraranagny eto. Hô Zagnahary! Hô Zagnahary! Hô Zagnahary! Fagnanao andrea da isakagnana mpanjaka fa fandrika agnarany. Ndea da mandahona ny vovogna, aso mandahona mamandriky, da ampitagny ny fadinao anie mpanjaka. Ted da very tiky na ka maseka mpanjaka na mpanjaka maseky na tanàna sy ny amin'ny foko ambany. Anamono hokina mpanjaka ny fandamonana raha dia megny ka maseky mpanjaka. Io fady ny vahoakanao anao avy na Tra misy zaza miady ezakazaka megnagny anao amin'ny ady zany ka misara adin-jaza koa mpanjaka fa ilay ny avy aminao eo. Tsisy raha iforombahina mpanjaka mitovitra aminao magnome ny sotinao. Zay ny bony ka maseka mpanjaka. Mangataka e mpanjaka, hagnandriagna anao androny. Hagnasika anao androany. Matoa atao farany ô Zagnahary. Zagnahary hita maso anao. Ô Zagnahary. Ô Zagnahary. Ô Zagnahary. Ô masina. Masina anie ny dikan'izany le izy hoe masina anie. Masina raika va? Ô masina. Ô masina. Ô masina. Rehefa vita izay fanandratana tao an-tranobe izay dia nizotra ho eny amin'ny kianja malalaka izy ireo fa haseho vahoaka ireto mpanjaka vaovao. Dia manaraka eny koa ireo andriambavy vadin'izy mirahalahy mianaka vao nasandratra, hotronin'ireo saramba sy ragnavavy mpanabaka. Amin'ny ampanabaka anefa dia tsy miara-mipetraka ny vehivavy sy ny lehilahy. Dia arahabaina eto izy ireo sady atolotra ny vahoaka. Mpanjaka ny mpiasina nasandratra teto Ampasimanjeva Fandalava da ny faharoa ny ray manontolo any Fitovinany ray manontolo satria tsy misaraka fanjakana ny faharoa tsy ny Fitovinany fa indrindra Fandalava nasandratra mpanjaka Anjoadragnandriana. Ary eto dia mitodika manokana aminareo zanak'i Fandalava, fa indrindra aminareo mpanjaka nomena sarily androany, fa indrindra anareo mpanjaka Andrianony Ndriaminomino avy any Matatangana anareo telolahy. Eny ela ka eto ny zanak'i Aba. Ny zanaka mpanabaka izay itrominareo manam-pahefana eto amin'izao lanonana izao dia vonona mandrakariva tsy manavakavaky fa vonona amin'ny fiaraha-miasa miaraka miasa aminareo fanjakana, vonona fiaraha-miasa amin'ny rehetra rehetra izay ny zanak'i Aba, ny zanaka mpanabaka izay nasianina androany ny mpanjaka nametraka ny fandianana androany Ragnandriana. Misaotra Ragnandria mankasitraka tena Andriamanitra Ragnandria. Voalohan-teny izany dia misaotra an'i Zagnahary sy ny razany isika rehetra nahatafita antsika rehetra eto Ampasimanjeva, na ny lavitra na ny akaiky na ny madinika na ny maventy. Ny finaritra izay nataon'ny zanaka teo aloha dia ombako manana amin'ireo havako manerana ny Nosy ireo. Anay avy iny asafa iny samy safanareo koa. Izany zorako efa mitonona manaraka nefa misy ny mbola tsy nareny sy mirehareha fa ataoko siriri izany ny tonon-tenako siriri. Izaho mijoro eto sy ny tenan'i Ndrianony telo mirahalahy avy ao Makatagnana dia Andrianony Ratsitaponarivo. Ho mari-pankasitrahana sady ara-pomba mpanabaka ihany koa dia misy ny rakitra sy fanomezana maro samihafa atolotra ireto mpanjaka. Misy adidy izay tsy maintsy andraisan'ny vehivavy vadinay andevomarinay andraikitra dia efa misy zavatra tsy maintsy iarahany aminay dia reo izy telo mirahavavy a. Dia hametraka ny tso-drano ho an'ireto ray aman-dreny sy ireo mpanjaka vao nohasina sy ianareo mianakavy izay. Ity dia fanomezam-boninahitra, ary ny azafady dia fangataham-dalana. Hainay ny verinadina na hanome hasina izao fanandratana ny mpanjaka izao, dia ho anay amin'ny maha zana-drazana anay, manaiky anay ary manandratra ary miaraka aminareo. ireto mpanjaka izay anaovantsika ny fankamasinana amin'ny andro androany izao. Tonga eto anay amin'izao fanandratana ny mpanjaka eto amin'ny Ampasimandeva izao. Ity misy lamba gasy roa satria ny mpanjaka nasandratra androany roa. Ka tsy hainay ny hanavaka fa dia masina ambony masina ny Andriana. Dia mifarana hatreo ny lanonana ka manomboka eo dia mandray ny andraikitra tandrify azy avy izy mirahalahy mianaka ireo. Manao ahoana ary ny fifandraisan'ny asan'ny mpanjaka sy ny fitondram-panjakana aty amin'ny Antemoro Ampanabaga? Ireo izany rafitra samy manana ny maha izy anazy ary tsy natao hampivadiana fa natao hifamaina. Ny aty izany mbola manan-kasina, manan-heriny izany antsoina hoe Ndrianosy sy Mpanjaka izany. Ka raha tsy isika ho hisy ny fampandrosoana, omen-kasina zareo. Raha tsy isika ho hisy ny filaminana, omen-kasina zareo. Izany hoe sasanangy samy hafa zareo, ny ara-bako sy ny ara-panjakana, nefa kosa raha hifototra amin'ny fampandrosoana isika dia tsy maintsy miainga amin'izany raha aty amin'ny faritra misy anay aty. Raha ohatra ka filaminana tiana zoro dia misy antsoina hoe dina. Ny dina no tena masy kokoa aty amin'ny faritra misy anay aty raha mitaha amin'ny lalàna. Ka izay izay dia efa ny fanomezana hasina an-dry zareo. Ny faharoa, andianina zareo amin'ny maha ray aman-dreny an-dry zareo, to teny zareo. Ary sako miteny raha misy lehiben'ny distrika eo, misy Ndrenogny eo, manan-kasina amin'ny vahoaka aty ny Ndrenogny raha mitaha amin'ny solontenam-panjakana. Ary inona no mety ho olana hita eo amin'izay fitondrana ara-drazana izay ankehitriny? Ny lesoko izany dia ity e, ny fizaban'ny mpanao politika amin'ny toeran'ny ireo mpitondra ara-drazana ireo. Ka hany ka lasa mifangaro ny fitadiavan-tseza. Tadidio tsara, maro ireo milatsa-kofidina mangatsa-tsodrano aty aminay aty. Mahafiry amin'izy ireo moa mitodika an'ireo ohatran'ny hoe tany nalavonana tamin'ny fasiana azy. Ka izay zavatra izay anisany mandratsy endrika ny mpitondra ara-bako no maha-nimba ihany koa ny hasin'izy ireo. Marihina moa fa tsy voafetra ny fotoana hanandratana mpanjaka fa rehefa misy ny miamboho dia mivory ny mpanjaka Antemoro rehetra ka mijery ny fotoana mety hametrahana ny solony. Dia izay no azo ambara momba ny fanandratana mpanjaka izay notanterahana tany Ampasimanjeva Vohipeno ny 21, 22, 23 oktobra 2020 lasa teo. Dia izay ny mahakasika an'igny lilindraza niarahantsika tamin'ny foko Ampanabaka Antemoro tagny Ampasimanjeva Vohipeno igny. Nahitantsika an'izany hoe fomba fanandrata mpanjaka ataon'ny foko Ampanabaka izay. Araka ny narahintsika teo moa ny fanandrata mpanjaka dia tsy misy fotoana voafetra hoe isakin'izao taona na isakin'izao roa taona na telo taona fa rehefa miamboho na maty ny mpanjaka am-perinasa dia tsy maintsy soloana ka izay solony eo ro asandratsy Manahaka an'iregny fanandrata izay narahintsika androany iregny dia afaky mandray an'izay toera maha mpanjaka azy izay. Ny mpanjaka koa araka ny narahintsika teo tsy tsy hoe mifehy vahoaka tahaky ny taloha dia managna an'izay hoe fitantanana manokana zay fa misy ihany izay lafiny ara-piaraha-monina raisiny sy fifandraisany avao koa eo amin'ny fitondram-panjakà. Izay izany ny azo ambara tamin'ity androany ity. Amin'ny tapa-bolana manahaka an'izao dia foko hafa koa ro handesy ny Lilindraza hampahafantary amintsika eto ny fombany sy ny tantara niaviany. Fa ny tenany kosa hametraky ny mandra-piresaky mandra-pitafa. Isaora antsika an-tokantragno agny izay nahary sy niaraka taminay hatramin'ny farany. Isaora koa ireo nama mpiara-miasa iaby izay niara-nisalahy nagnatontosa ny fandaharantsika tamin'ny androany toy. Isaorako koa ny Chic by Fabiola izay nanao ny volo sy tarehinay tamin'ity androany ity. Coucou manokana ho an'i Tina sy ireo ekipany nandray ahy androany. Io ny lahara finday ho antsika izay te hiara-hiasa amin'ny Lilindraza na mana fomban-draza tianareo hampidirina na halefa ato agnatin'ny fandahara dia afaky miantso anay amin'io lahara finday io ambany io na koa miresaka agnatin'ny pejy Facebook Lilindraza Ofisialy. Dia izay ary ny androany fa amin'ny tapa-bolany koa manao misimisy. Zafy farany ratsy Lahy sefondringao mine. Fate.